Aseho an'Antananarivo fa manana vina sy finiavana ary itondra fampandrosoana tena izy ny kandida Arlala Ramanantsoa larina fa fito. Tsy misy afa-tsy izy ny kandida ben'ny tanàna avy amin'ny loko volomboasary eto Antananarivo renivohitra ho nivovonina Irmara nandritry ny hetsika fanolorana ny kandida nitanterahana tetsy Mahamasinomaly. Ho fitahina hatramin'ny volana desambra izao ny asa fanarenana ny digy izay miaro ny lemaky mahavavy eo Ambilobe mifatitra Dianara ny vinaviany. Ity fotodrafitrasa ity izay miantoka ny fambolena any amin'ny faritra iny. Natomboky ny Prime Ministra Tsay Christian Omaly ny asa fanarenana tao Sengaloka Ambilobe. Manoloana ny fiparitahany valinaretina lagaly eo amin'ny fonjany manakara, tonga tany an-toerana ny tompony andraikitry ny tetikasa mikoloaina sy mifandarina asa fanarenana hanampy ireo voafonja hiady amin'ny fiparitahany valinaretina lagaly. Aritra telo herinandro ny asa. Manolotra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy, faly mitsidika ny tokantranontsika indray amin'izao alina izao. Manasantsika mpanajana ihany koa anaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra viva. Milohan'ny anomboantsika izay fampahalalam-baovao izay dia jaivina moa isika fa anio amin'ny valora alina no anarahantsika mivantana ny tafatafa izay ataon'ny filohan'ny repoblika Andriamatoa Andry Rajoelina amin'ny vahoaka malagasy. Izay fotoana izay moa dia hitantsika eto amin'ny fahitalavitra viva ihany koa ary hoentintsika eo amin'ny onjam-peo ny viva ihany koa izay tafatafa izay. Efa ny hitantsika tamin'ny lohatenim-baovao teo dia tsy misy afa-tsy ny kandida Arlala Ramanantsoa no kandida avy amin'ny loko volomboasary ho nivonona Irmara nandritry ny hetsika fanolorana ny kandida tetsy Mahamasina Omaly. Miara-mirona manao anazy avokoa ireo fikambanana sy mpikatroka politika rehetra araka ny fanambarana ary hoaseho an'Antananarivo fa manana viana sy finiavana ary itondra ny fampandrosoana tena izy ny kandida laharana fahafito Saint-Sylvain Setra Andrianampo. Mazava ny hiraka ho an'i Arlala Ramanantsoa kandida avy amin'ny vovonana Irmara eto Antananarivo renivohitra dia nitondra ny fampandrosoana aingana, amaha ireo olana ny mponina ary itondra fandaminana tsara kokoa. Efa hita ny fomba fiasa noho ny vovonana Irmara sy ireo fikambanana mpiaradia ary na dia voasambany amin'izao no nilomana anatin'ny fiainana ny toko politika ny kandida Arlala Ramanantsoa dia efa raisina ho toy ny fianakaviana ananana fitokisana feno hoy ny fikambanana IFI. Aitsika tsara, vavitokana mahavita azy eto Antananarivo, tena mahavita azy, renim-pianakaviana mahalala ny tena fotojavatra, vehivavy mpanao asa soa, mpitarika, manana haizata, tsy nitondra orinasa ihany fa teo anivo ny fiarahamonina, mpandrara, mpitantana ary mpitantana goavana, vehivavy mahitsy, mangarahara, tsotra. Ary azo hitarafana an'izany ny nandalovany tao anatin'ny fotoana foy amin'ny mampidesy azy teo commune urbaine Antananarivo tsy atory fandroadina ny vehivavy fa efa manana hiraka mazava ary tiako marihana aminao fa olony finoanan'Andriamanitra izy, olona mivavaka. Mahafeny ireo fepetra rehetra ilaina ity renivohitra i Madagasikara ity ny kandida laharana fahafito Arlala Ramanantsoa. Tsy misy afa-tsy izy no kandida avy amin'ny vovonana Irmara ary izy rery no misalotra ny loko volomboasary ho ny fanazavana ka vonona ny ekipa rehetra miainga any amin'ny bazy maneran'ireo fokontany mandrakotra an'Antananarivo hampandresy sy anoana ny tena fampandrosoana. Ka izao ity Antananarivo ity, sika rehetra samy zanak'i Madagasikara, samy zanaka Antananarivo, fa sarimpiaro amin'ity ny Laurence satria ny filoha Rajoelina fony mbola be ny tanàna dia efa niezaka nanao zavatra lehibe anovana ny tantara. Tsarovy tsara tamin'ny fotoanandrony a, izy ny namerina ny efa lavenina nitsangana ny lapan'ny tanàna fa ny zavatra efa natomboka tsy maintsy tohizana. Betsaka ny olona be resaka eto Seroa fa taiza koa nahitanareo any reny fangare ny olona reny mpanao politika dia eto Amaly azy ole rehetsya tsy izay mamiratra rehetra akory de volamena fa ninainy tena milay
dia izao manomboka an'io a tsy mijanona intsony ilay lamasinina itety no boribory tany enina ianao ary araka aminareo rehetra rehetra io ho asehontsika na Antananarivo izy no mendrika ho ben'ny tanàna. Ankoatra ny faharesen-dahatra, ny fitiavana ary ny finiavana amin'ny asa fampandrosoana, nisy ihany koa nidina ny fanaovan'ny kandida ary Lala Ramanantsoa laharana fahafito amin'ny vovonana Irmara sy ireo fikambanana mpanohana rehetra. Dia misaotra anareo androany ny fotoana anaovantsika dina, ifanarahantsika fa za iary Lala Ramanantsoa numéro 7 de tsy hivadika aminareo. Vonona hibata amin'ny fandresena miaraka aminareo. Ahoana! Ary rehefa tonga eo amin'ny toerana izay ametrahanareo dia tsy ho adinika ianareo fa isika ny tondra ny tanàna miaraka. Ny vehivavy tokapo za tsy makety sy makeroa. Rehefa ianareo dia ianareo, dia rehefa mbazaha. Manome sehatra ny vehivavy, ny tanora ary ny mpanao fanatanjahantena ny lisitry ny kandida ary Lala Ramanantsoa izy ireo izay iroso amin'ny fidinana ny fotony fampafantarana ny vina manomboka ny herinandro avy izao rehefa avy mandamina ny fandaharana. Fa lany nandritra ny fivoriany ny komite nasionaly mpitarika izay ahitana ministera 350 ny drafitra sasiete dipola isantona APTBA 2025 araka izany hovitana ny asana tompoka ahena kosa ireo fandanim-bola tsotra apetraka ny tetibola fanampiny mba isi ny vokatra azo tsapahitana bebe kokoa ampiroboribona ny fizantany. Nisy ihany koa moa ny nandritra ny fionana ny fanaovana jerytodika ny asa vita toy ny lalana tany Nosy Belleville nataon'ny pik 3 sy ny banky iraisam-pirenena. Tsara mampatsia fanatetika asa pik 3 dia mitondra tantsoroka ho an'ny sehatra tsy miankina ary mandray anjara amin'ny fanatanterahana amin'ny politika akapobeny fanjakana. Efa hovitana hatramin'ny volana desambra izao raha ny vinavina ny asa fanarenina ny digy miaro ny lemeky mahavavy ao Ambilobe faritry Diana ity foto-drafitrasa ity izay miantoka ny fambolem-bary sy ny fary any amin'ny faritra iny. Prime Ministre lehibe ny governement no nanomboka ny asa fanarenina tao Singeloka Ambilobe Omaly Antonena Matina no hitondra ny andindim-baovao. 30 kilometatra eo ny refin'ny digue de protection na ny fefiloha fiarovana ny lemaky mahavavy ka ny ampahany 50 metatra tamin'io no nisy fahasimbana vokatry ny fandalovan'ny rivodoza Gamane ary niteraka tondradrano tamin'ny tanànan'ny Mantali distrika an'Ambilobe faritry Diana izany. Miantoka ny tao mpambolen'ireo tantsaha-pamokatra ty ankaratra ny foto-drafitr'asa velaratany 8.5 hektara eo no voatondraka ao amin'ity lemakity ary 7.7 amin'izany no ambolena vary raha 3.5 kosa volofary. Anatin'ny fanomezana tantsoroka ireo tantsaha marobe miveliny eto sy ho fanatrarana ny vina ny fampakarana ny tahambokabary narenina ny digue de protection na ny fefiloha fiarovana ny lemaky mahavavy ary agnarivony maro antsika tantsaha mpamokatra ny asa anatin'izany lemaky pasy mahavavy zay ary agnarivony maro ihany koa ny olo miveno amin'izay asa atao agnatin'ny lemaky pasy mahavavy izay iantohan'ny fanjakana malagasy tanteraka.
Fampanantenana nataon'ny filohan'ny repoblika Andrajoelina tamin'ny roapolo karabe ny fodrafitrasa. Ny premier ministra lehibe ny governemanta kosa no nanomboka tamin'ny fomba ofisialy ny asa fanarenany omaly tety amin'ny fokotany Sengaloka distrika Anambilobe faritry Diana. Nandritra izany no nanamafisan'ny premier ministra tamin'ny vahoaka teto fa eo akaiky ny vahoaka hatrany ny fitondram-panjakana amin'ny fanampiana azy ireo amin'ny asa fiarinana. Maro izy ireo fampanantenana natao no efa vita ary mbola maro ihany koa ireo fodrafitrasa andala mpanatanterana ho an'ny tapany avaratry ny nosy. Raha mbola io filohan'ny repoblikan'i Madagasikara andriamatoa Andrajoelina io mitondra ny firenena tsy adigna ny velively ny faritra batra tito plasy tomboady vita andry raiky agny lalany vokabilobe sove maro mety vitsy maro nampanantena hitatsika izy io tsy vita zay anomboko tsy oela ny appel d'offre fanambara ny lalana boka Ambodromamy jusqu'à Mbanza. Ho tanterahina ao anatin'ny fotoana fohy ny asa fanamboarana ity digy ny lema Kimahavavy ity mba hamerenana amin'ny lohan'ny aingana ny fanatsarana ny fotopiarian'ny mponina. Orinasa lehibe no misana ny asa ety an-toerana mba ho fodrafitrasa maharitra no vita eto hoy ny fanazavanina. Raha ny vinavina ny volana desambra izao no vita ny asa. Efa tafiditra ao anatin'ny politika kabe ny fanjakana ihany koa moa izay rehetra izay ary mijery fotony ny eny anivon'ny tantsa eny ny fanjakana satria vina ny filohan'ny repoblika ny fahavitatena ara-tsakafo ho an'ny Madagasikara ary ny sitsiny ratoa ka misy fanarenany ireny fifiloha ireny isorohana ny mety fisombotany rano ka animba ireo volo fa mandidina izay fambolena izay indrindra dia miazakazaka amin'ny famerenana ny toerany ho voalohany amin'ny sopotra arabary ny eto Madagasikara ny faritra loatra Mangoro 500 asa fanarenana ny fotodrafitrasa mpamokarina ho an'ny distrika Ambatondrazaka no vita ankehitriny araka ny efa nizavany. Fotodrafitrasa fototra fitarian-drano anampibetsaka ireo mitatsapamokatra amin'ny fampiakarana ny vokabary natomboky ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ihany koa moa ny fanampin'izay ny fizarana hanampamokarana ho azy ireo nandritry ny fanokafana ny taom-pambolena 4/2020 5/2020 andoniana mahatinahitra any no itondra ny andindim-baovao. Le Maki Mariana sy PC 15 ireo no isan'ny vomafy ary niaina takaitra vokatry ny tondradrano tamin'ny tondasa teto amin'ny distrika Ambatondrazaka faritra loatra Mangoro. Napetraky ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana laharam-pahamehana araka izany ny fanarenan'ireo asa maika toy ny fodrafitrasa fitarian-drano ka ampahany betsaka amin'io asa io no efa vita amin'izao fidirana amin'ny taom-pambolena 4/2020 5/2020 izao. Steboka folo no na averina amin'ny lonina efa eo moa ny entreprise tahina ny nahazo ny tolotrasa tamin'izany dia ny teboka telo voalohany dia any amin'ny digy ranoro zay any amin'ny amon zany de ny faharoa dia ny bresse naparitody ny faharoa ny fahatelo dia ny canal CPRG zay ao amin'ny andrano mangatsika de ny ambiny any amin'ny PC15 izy any Ambalanomby zany hoe azo lazaina fa vita eo amin'ny 50% ny asa aty amin'ny PC15 Valle Mariana. Mifototra amin'ny fampivoarana ny famokarana na ny transformation agricole ny asa sahan'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana ankehitriny io izay mifanaraka amin'ny vina ny filoham-pirenena Andrajoelina hitatra ny velaratany azo ny tantsavolenina ho an'ny eto amin'ny lema Kimariana sy PC15 amin'ny fahavitany ny fodrafitrasa io. Mifanindran-dalana amin'izany ny fampiasana ireo fitaovam-pamokarana moderna ary ny fampiasana ireo masom-bolo voafantana sy ireo zezika. Ahatongavana amin'izany no mariana ihany koa tamin'ny fanomezana anam-pamokaran'ireo tantsaha teto amin'ny kominy Lafy distrika Ambatondrazaka ny fankafana ny taom-pambolena ho analoatra.
Eu te-l tornă par hectare, un rand mai înainte, jo arde îmbolezean nienien. Are că și fană, că zeem, zeane, nici mă împiasă, ce se avea. Fără are că jo, răjoma, jo, oia, ana pam carnă, jo, de mișu mă nântere, zi, de tumbi fucătă, eu are tumbi, bă, le fucătă, oa, și le randuma. Uită întere că le dină, fi tunam panțacană, oia, unde am tumbi fucătă, am jo, javr, jo, de fală, mă găsire, că zi, cum mă nântere, fă, e tumbi, oare că zi, le fucătă, e Vukabari fanampiny retapitrisa taona no tanjon'ny fitondram-panjakana ho amin'ity taom-pambolena 4/28 5/28 ity anatin'ny fanamafisana ny paikadin'ny fitondram-panjakana ahatraran'izany ireo tompony andraikitra ifotony ho analoatra mangory manokana tanjona ho analoatra ny amerina ny mahavoalohany azy amin'ny sopotra arabary eto Madagasikara hoy ny governora manana andraikitra izay amin'ny fanaramaso amin'ny fanateterana izay ataon'ireo mpisitraka sy ireo federasiona sy ny efemera mararamasa fanateterana ny asa mandraika ny asa amandraikitra mba hahafahana miroso amin'ny tanjon'ny filoham-pirenena sy ny fitondram-panjakana hoe ampitombo ny vokatra aty amin'ny faritra aloatra mangory ary ny tanjonay moa manomboka zao dia ny azo voalohany ohatra ny taloha eto Madagasikara am lafiny fambarimbary mba voalohany indrindra ahafahany aty amin'ny faritra aleo tena ara-tsakafo indrindrindra ihany koa ahafahany mponina sy ny firenena malagasy mba aleo tena ara-tsakafo. Tany samisa zato momaly no nisitraka ny fanomboana ny fizarana ana-pamokarana ho analoatra mangoro ahitana masom-bolo voafantana sy ny hoatsaraina zezika madasul npk ary organika sy fitaovana toy ny sarcleuse sy ny pulverisateur ary ranom-panafody mamono aidratsy tafiditra anatin'ny fanatanterahana ilay tetikasa ry plus eo ambany fiahiny ministera ny fambolena sy ny fiompiana izay vatsiny banky iraisam-pirenena vola ihany koa izany nisy ihany koa ny andrana raha teknika teny an-tanimbary ny amin'ny fampiasana ireo teknika mpambolena moderna raha izay ny fambolena iraha mahita ihany koa fa mikorotana ny toetrandro no fiovaovan'ny toetrandro inona ny antony fahasimbany tontolo iainana fahasimbany tontolo iainana tsy mba ho azy ny tontolo iainana fa ny zanak'olombelona ihany no antony mahatonga izay fahasimbana izay manoloana izay indrindra dia maro ireo angovo azo avoazina azo trandrahana ary anana madagasikara toy ny rivotra ny rano ary indrindraindrindra ny masoandro ankehitriny efa maro dia maro ireo olontsotra izay mampiasa sany angovo azo avy amin'ny masoandro ary tsy ambanin-javatra ihany koa ireo orinasa vaventy izay fa liana amin'izay fampiasana ny angovo azo avy amin'ny masoandro izay misy moa fanadidiana nataony mpanao gazety Saint-Sylvain sy Setra Andrianampo. Tato anatin'ny roa taona niakatra manodidina ny 500 ny fanjifana ireo fitaovana mamokatra sy mandeha amin'ny herinaratra avy amin'ny masoandro raha ireo mponina ambanivohitra no tena mampiasa azy tsikaritra ho ny orinasa iray fa mirona amin'ny angovo azoavaozina ihany koa ny mponina andrenivohitra. Tamin'ny taloha tena hoe ny olona any ambanivohitra kokoa no manjifa an'la vokatra fa amin'izao zany a na ny andrenivohitra ary dia efa miditra kokoa amin'la resaka énergie renouvelable satria voakasika an'izay daholo na hoe tokantrano tsotra na orinasa satria manjary lasa tsy afaka mamokatra izy raha ohatra ka tsy manana herinaratra avy ny ampiasana na ny an-trano. Angovo azo trandrahana tsara ny angovo avy amin'ny masoandro raha araka ny fanazavana ihany manana endrika famatsiam-bola ihany koa ny fidirana amin'io angovo io. Mampiavaka sy mety ho tombony aloha zany a dia ny fafahana misitraka an'la angovo zany hoe tsy masoandro misy foana isan'andro dia misy productivité foana zany zany hoe afaka manana jiro foana ilay olona afaka mamokatra foana izy rehefa mampiasa énergie solaire. Tena variable be manomboka kely indrindra zao ahafahan'ny olona misitraka hoe jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro a ataontsika hoe manomboka amin'ny 5,000 ariary dia ny ambony indrindra tena hoe arakaraka le fampiasain'ilay olona fa mety ho mavesabesatra fa tena hoe miankina amin'la ilain'la olona zany iny. Panneau solaire miaraka amin'ny batery sy ireo kojakoja fanampiny no ilaina amin'ny famokarana angovo azo avy amin'ny masoandro raha ny fanadiadiana hatrany.
Fa vavao mikasika ny fahasalamana kosa indray raha dia manoloana fipartany valinaretina lagaly ao amin'ny fonja ny manakara tonga tany an-toerana ny tompony andraikitry ny tetikasa mikoloaina sy ny fandarana sy fanarenana anampy ireo voafonja hiady amin'ny fipartany izany valinaretina izany mandritra ny telo herinandro moa no ampanterahana ny asa araka fanadidiana nataony mpanokazety Rojo Kristel Rakoto Malala. Maro amin'ireo voafonja ao amin'ny fonjaben'ny manakara no misy lagaly amin'izao fotoana izao. Ho fanatanterahina ny andro voalohan'ny politika ankapobeny fanjakana, ny fanajanany maha-olona, dia tsy nitazapotsiny ny ministeran'ny fitsarana manoloana izany fa nidiny fotiny niaraka tamin'ireo mpiara-mombinantoka amin'ny tetika samykoloaina, ny Douleurs sans frontières, sy ny programa fanarenana vatsian'ny AFD vola. Nasiana fanafody mamono mikraoba arak'izany ny fonja rehetra ka nomena fitaovana amin'ny fandraika amin'izany ny mpandrarany fonja. Nosasana avokoa ny lambany voafonja ary nozarana akanjo vaovao izy ireo. Notsaboana sy nomena fanafody ihany koa ny voafonja. Nisy koa ny fanentanana natao mba ho fisoroana ny aretina lagaly tamin'ireo voafonja ary ny fanentanana natao andro mpamangy. Nandritra fotoana io, intelo miataona no averina izay asa izay mandritra ny telo herinandro ary isy ny fanaovana tombanezaka iray volana aorian'ny nanaovana ny asa andrefesana ny fahatratrarana ny tanjony. Marina efa miisa 28 sy efajato ireo gadra ato amin'ny fonjabe ny manakara. Efa nanainga androany ny solotenan'i Madagasikara hiatrika ny Iali Expo ho atao Afrika Atsimo. Io no fionambenin'ireo tanora manana fahaiza-mitarika eto amin'ny kontinanta afrikana nivoaka tamin'ny seham-piofanina vatsiny ny vahoaka amerikanina vola. Hitondra ny zava-bita ny delegasiona malagasy dia ny fandrarana sy ny fianam-pikambanana Saint-Sylvain Antoniana Martina. Telo ambin'ny folo menada ahitana mpandraharaha, mpitarika fikambanana ary koa mpiandraikidraharaha eo anivon'ny rafitra iraisam-pirenena sy ara-panjakana eto amintsika no isolotenan'i Madagasikara mandritra ny fampiratiana Iali na Young Leaders Initiative ho atao atsy Afrika Atsimo. Hitondra ny feon'ny tanora malagasy izy ireto mandritra io hetsika io, aneho ny fahaiza-manao, ny angovanana an'izy ireo tsirairay ary ny finiavana hitondra fampandrosoana eto amin'ny kontinanta afrikana. Ny atao ny andehananay dia ny ampisehoana ny fahaiza-mitarika sy fahaiza-mitarika eto amin'ny kontinanta afrikana. Ny programa Iali dia nanao an'io fampiratiana exposition ary Iali Expo ivombonana ireo tanora manjavo mahery manerana ny Afrika. Anisan'izany isika malagasy izay tena misoroana sy olotenany malagasy mandrasazy tonambe anyireo mety milaly miady izay manetry izay fotoana izay nafahany mpikambana tsirairay maneo ny zava-pitana any firenena misy tsirairay avy ary koa ny zava-pitany ho an'ny fahafinoana afrikana. Anisan'ny zavatra hoentin'ny mpikambana ny mpikambana manana misehatra maro samihafa, misy misehatra anatin'ny fandraharana, misy misehatra ao anatin'ny tontolony atao hoe vie communautaire ary misy ihany koa ireo izay misehatra amin'ny akatangatana. Ho anay ireto izany izao a dia ny ankamaroany dia ao anatin'izay sehatra ny fandraharana izay, misy ny fandraharana izay anio ny vokatra ho azy any manitra ny expo io, misy ihany koa ireo izay misehatra anatin'ny izay hoe vie communautaire izay amin'ny alalan'ny fikambanana izay hoentiny sy ny NGO izay hoentiny ihany koa. Izay rehetrarehetra izay nareo akopokotsika hoe amin'ny kontinanta afrikana hoe ny malagasy dia manana ny fahaiza-manao, manana ny traikefa sy ny aitarika fanamitanana tarika tanora malagasy rehetrarehetra ny loako mitondra fampandrosoana ny toerana misy azy tsirairay avy. Fitonjato ireo tanora malagasy nandalo fiofanana tao amin'ny Iali amin'izao fotoana izao. Izy io izay fandaharana asa vatsian'ny vahoaka amerikanina vola nanomboka ny taona 1940. Natao anomanana no avy mamiratra eo amin'ny aitarika eto Afrika. Iali araka ny voalaza teo dia programa iray vatsian'ny firenena vahoaka amerikanina izany vola amin'ny alalan'ny USAID. Ao anatin'izay dia fianarana izy io programa ao anatin'ny enina herinandro eo ho antsika tanora malagasy izay maniry ihany koa hiditra ao anatin'izany. Misokatra manko ankehitriny ny fidirana amin'ny Iali any amin'ny centre any Senegal dia efa hisokatra ihany koa ny any Afrika du Sud. Izany hoe fianarana natolotra misehatry ny etaky an'izay sehatra anakitelo olona izay teo hoe dia hoe ny resaka business a, resaka leadership civique ary ny resaka public management na management public. Tanora malagasy rehetrarehetra afaka mandray anjara amin'izany hoe mifanambiafonoka hatramin'ny dimy amby telopolo taona eo a, tsisy resaka diplôma fa ny fahaiza-mitarika nananao no ampitomboana sy hatsarana hatrany ho an'i Madagasikara.
Ny raika ambin'ny folo hatramin'ny efatra ambin'ny folo novambra izao no anatontosana ny Ialy Expo Afrika Atsimo. Efajato ireo mpandray anjara nahazo fanasana tamin'izany izay avy amin'ny firenena afrikana miisa 5. Dia mirarosoa ho an'ireny solotena malagasy ireny moa izany izay tsara no manamarika fa anisany mamiratra foany Madagasikara eo amin'izay tanora izay eo amin'ny resaka fahaizana rehefa mivoaka ny tinosy ety ary anisany fatadaza mihitsy ny izany hoe fahaizany tanora malagasy izany. Fa ny vaovao ny finoana kosa indraera manitatra ny efitrano fiangonana ny FJKM antanety fitahiana Ambohimanarina no ny fitombony mpivavaka ao aminy. Ny rakitra sy ny fanomezam-pino ihany no antanterana izany ary nambaran'ny mpitandrina mifanindran-dalana amin'izany. Nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny taom-pianarana 4/25/2024 tamin'ny alalan'ny fitaom-pivavahana atao amin'ny fiangonan'io ny sekoly tsy miankina iray nialaka misy lasa teo Rojo Kristela Rakotomalala Yves Janel. Ny taona 8/12 nandritra ny fankalazana ny 50 taona nijoroan'ny fiangonana FJKM antanety fitahiana Ambohimanarina no nisy ny fanavaozana fiangonana farany. Tamin'izany ny tranovadim-piangonana no nasiana fanavaozana. Ankehitriny noho ny fitombonin'ny isan'ny mpino kristianina eto toerana dia nanapa-kevitra ny anitatra fiangonana ireo tompony andraikitra. Hetsika taona izany dia iny indray mandeha ihany izay manao hetsika lehibe izany hoe iombona ny kristianina rehetra sakafo mpitahina fa isaky ny alahady kosa dia rakitra ihany izany sy ny fanomezana ary izay rehetra fo ny olona fa na ny fahafoizana izay ny hetsika taonay. Tsy dia mitady vola be izay fa tsy kelikely fa mandeha ny asa. Efa nisy koa ny fanitarana fiangonana fitoriana filazantsara any amin'ny faritra Ambovombe Ampamaky izay efa vita kehitriny. Amin'ny mahazanaka ny fiangonana ny talentsekoly tsy miankina iray eto Ambohimanarina dia mitondra mbavaka antom-pianarana ato izy ireo isataona ka ny alakamisy teo no nanatanterahina izany. Ny mpianatra dia mametraka eo ampilatanin'Andriamanitra ny taom-pianarana 5/25/2024 izany hoe izy io moa efa fataona isataona dia apitraka amin'Andriamanitra izany ny asa fanabiazana sy ny asa fampianarana. Marina fa mandidina ny 5 ny mpiangoneto ary misy fidirana indroa isakalady. Ankasitrahana isika rehetra ny naraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany teto amin'ny fahitalavitra Viva ampatsivina hatramo fa dia hitafa mivantana mivoaka malagasy anio amin'ny valo ora alina ao amin'ny fahitalavim-pirenena ary arahantsika eto amin'ny fahitalavitra Viva sy ny onjam-peon'ny Viva ny filohan'ny repoblika Andriamatoa Andry Rajoelina izay koa no ametrahako ny veloma mandrapitafa indray tompoko lasy tompoko veloma tompoko.